Erabatu klasto pivavy tonga soa to anatin'ny fampalalam-baovao amin'ity alina ity manasanao iaraka aminay hatramin'ny farany andao rolo avy hatrany dia hoarahantsika to anatin'ny roloateny ireo vaovao nisongadina androany. Vola fitopolo tapitrisa ariary no lasan'ireo jiolana tao hotakalin'ireo ankizy miisa telo nisy nankankeriny tao Morarany Groma ny 24 febroary lasa teo ary ny talata 14 martsa tamin'ny enin'arivo no nanomezana azy ireo ny vola raha nambara ny fianakavian'ireo nisy nankankeriny izay niresaka tamin'ny mpanao gazetiny Real TV. Ny alarobia 15 martsa tamin'ny valora maraina nefa vao hita izy telo mianadà nisy nankankeriny ireo ary tamin'ny valora alina vao tonga teto andrenivohitra saingy tsy afaka nijanona ela fa avy hatrany tena terina tany Morarany Groma. Latsaka pipi ao anaty pataloha izay mpifanandrina amin'ny Andry Rajoelina raha vao maheniny anarany ka tsy misy maresy izy raha vao miakatra eo ambony tatami hony filoham-pirenena Andry Rajoelina tany Andoharany Fotsy androany ary nilazany fa tsy mbola resy izany izy na teo ny politika na tamin'ny zavatra hafa. Mipetraka ny fantaniana raha moraingy tsy misy fitsipika tony nametrahany RCC sy ny CENI amin'izao no eritreretin'ny filoham-pirenena ho atao amin'ny fifidianana matomanao fomba fiteny tahaka izany hoy Constant Ravelson raha nilaza kosa iritina rasoamiaramanana na izaref fa tsy mendrika ny filoham-pirenena ireny kabary nataony ireny satria tsy haiady natao hifanandrinana ny fifidianana fa fifaninanana entina anavotana ny firenena. Mbola miandry ny taridalan'ny fanahy masina ny FFKM mialohany andraisana fanapaha-kevitra mikasika ny fitarihana ny fikaonan-doham-pirenena izay efa nanaovan'ny mpanao politika sy ny firaisamonim-pirenena antso hatramin'ny taona 2020 hony sekretera jeneralin'ny FFKM ny reverant Tahina Ranaivo Arivelo androany. Tsy afaka mialangalana ny FFKM dia hitsetsetra fotsiny avy eo raha sanatria misy ny korota nateraky ny krizy eto amin'ny firenena ka tokony andray andraikitra amin'ny fitarihana ny fikaonan-doham-pirenena hony firaisamonim-pirenena safidy izay nanamafy ny antso efa niarahan'ny firaisamonim-pirenena misa 14 ny 7 martsa lasa teo. Efa vonao ihany koa miora hitondra amintsika n'ireo tsara ho fantatra mankasika ny vinavinany mety ho toetry ny andro ho any rahampitso. Ankafaliana tompoklasy tompokivavy no entiko hiarabananao any an-tsokantrano any manaraka ny fampalalam-baovao eto amin'ny Real TV Madagasikara amin'izao fotoana izao. Andao ohatra ho fantarintsika mialohan'izay hoe tony ahoana indray ny mety ho vinavinan'ny toetry ny andro raha ho andram-pitso zoma fa 7 ny volana martsa taona 2020 sy 2020. Raha mahakasika an'izay vinavinan'ny toetry ny andro izay dia mitoetra ny rotsakorana any amin'ny tapany atsimo nosy iny fa ho tsara kosa nefa ny toetr'andro amin'ny ankapobeny amin'ny faritra maso eto Madagasikara. Andao ohatra ho fantarintsika izay vinavinany toetry ny andro izay dia hitantsika amin'izao fa raha ho an'ny afovoantany hanomboantsika azy ny tapany maraina dia hifanimbiasan'ny rahona sy ny masoandro izy toy izay ihany koa ny ato fianarasoato. Fa raha ho jerentsika mahakasika an'izay vinavinany toetry ny andro izay any nosibe any dia hitantsika amin'izao fa hifanimbiasan'ny rahona sy ny masoandro izy a ka vinavinaina manodidina ny 5 ka hatramin'ny 30 degré celsius ny maripana. Raha hiverenantsika kosa ireto faritra sisa manaraka ireto a dia ahitana rotsakorana ny atontolo iarato ny tapany maraina raha toa ka ahitana andian-drahona matevina kosa ny any antsiranana any fa hifanimbiasan'ny rahona sy ny masoandro ny faritra sisa ambiny. Izay no mety ho vinavinany toetry ny andro ary ny tapany maraina. Andao fantarintsika manaraka hoe tony ahoana kosa izay toetry ny andro izay ny tapany ariva ny fiovana ve izay raha toa ka hoe efaky ny tranontsika ny ariva dia hitantsika amin'izao fa raha ho an'ny afovoantany trano no hanomboantsika azy dia mbola itoy izay fifanimbiasan'ny rahona sy ny masoandro izay fa raha hijery kosa isika ato amin'ny tapany atsimo ny nosy ato a
de ibaliki ni abe masuanch ni tapanerif. Rani mașpana bandinj, de itaza tiki awan ni afotania ni mașpana bandinj, izeman din rani fitam be full, căciam ni valom rupul de gre Celsius, ar ni atum azangat kusa nu atati ni mașpana ambundinj, izeman din rani efeșam rupul, căciam ni telum telpul de gre Celsius, tu izaiaș, ni meti u vina vina întoci nianci, rawanja pizzu zuma. Ramasuanch kus, wan ni afotan de ipusa cam ni enuja marin, arinenti cam ni enuja arif. Dacă strâni sigur aici și ne arăcăm la aici în faran, arămbul la mână să nu până zana, în arăcă ni fă pe la Lambovo, e tot Real TV, Madagascar. Felul mă țupcu! Ivrena Țichea Oarana cu Sari Răluatin. Vula fit pulta pisariar nu lasă în roziulana tău tacal în rio închis mi sa telu, ni sna cancher în tău murara în crom, ni e facem rupul februar la sateu, ar ni talata e facem in ful masa tam ni nurariv, nu an meza la zoru în vul, ran na bara în fiana ca vindro ni sna cancher, iza în desa ca tani pano gazet în Real TV, ni alarbi dime min ful marța tam ni valura marena nef, vau ita istel mi anada ni sna cancher ni reu, ar tam ni valura alna vau tunga teton gen vuici, sancția facanța în el fa avecante în terna tan murăran crom. Lața ca pipi au anat patalu, ize pifananj namni Andra Razuelin, ravo maien nianaran, ca tsmis maresis ravo miaka ce un bun tatami, uni flu în Pirenena Andra Razuelin, tan în duaran fuțe anjuani, ar ni la zan fat sâmbula resizaniz, na teo ni politica na tan ni zavaceaf, mi pecea ca ni fantanina ramureng, tsmis fțip ca tun na meciani ar se zes în senia amni zau, nu ești ceret în flu în Pirenena o atom amni fiftianan, ma tuman o fumbaftenta achizani, ui constora velson, Ranila zakusa i irtina rasua mi ramana na nai zaref, fați menj ken flu am pireneni ren kabar na tau niren, sa ci ți iad na toi fanangina na nfiftianan, fa fifan nana na intina anavuta na nfirenen. Bula mi-a jantar de la nfana i masna ni FFKM, mi-a lua ne angesa na fana pa agif cam kasi an fitarien na nifkion an dua pirenen, iza e fana novan panu politike se ni flesam un pirenen na ansu, așam ni tau na rombropul siru arriv, uni secretera general ni FFKM, ni reveronta in na ranevo arvelo an joan. Si afaka mi-a langala na FFKM, ma dei ce cea fuț ni aveu, rasana ce mi sunt cruta na tera gând criz, e toam ni firenen, ca tu kunia jai angek cam ni fitarien na nifkion an dua pirenen, uni flesam un pirenen na safid, izay nanamafy ny antso efa niaraha ny firaisamonin'ny pirenena misa efatra ambin'ny folo ny fito martsa lasa teo. Vovo ni changa piara muna vechan nu etzike mka fana nfampana la mbovo. Vula fit pulta pisari ari zen utakin rozula ari ni fana rana tam ni advarch nu numeni fiana kavin reo tel mianada ni sina kakir ni fieta umura ran krom na tota kalne ni zreo ranambara ni fiana kavin reo ni sina kankir lela rum tambasu nan ren vul tane nati kri chala tau anzuzurbe ni talata tam ni in nurariva ui reo fiana kavina ireo dime minful ura tau rina azun rozula n vula nef izeva ui treul natir na lene zriu ankin, ranina baran jo fiana gavin, tam ni fifan presana, tam ni pano gazete ni Real TV Madagascar. Anjoan marena nu tunga, tam ni muraran krom, i reu anki zireu, ratuka umalialna nandal teton gen vuic, ari avechante natir na tanem tanan ni zriu, tam ni muraran krom. Nian Ciprian za avechaneri. Valumbin fuluanju na de tungșa țânzan, ni rutil mi-a nadanis na cancher în tau murăran crom, ni efacea min ful februar te lombru pulsru ariv la sateu, ranifita antara în jonis na cacheren. Nent n-ar pa cacheren ni ala antanan în murăran crom, ar niazu ni ila ne refa antanan, ni voca ni ila la pirenena fa efacea tun niazu în mazang. Ren pe nagavina te lombro pulton, nana nazana ca ru, ni rai tam ni rona lențiu la închir ni reu, niar ca tam ni le la irai ru ombro pulton, si tu vlachil e facea min fulton. Nambara ni zreu fa nisa e facea min ful reu pa cacher ni tunra zreu, ar ni fan ca ita tava tam ni zreu ni rekea min ful la, ratu ca nsar tava ceam ni ftu na fara nam tsura na zreu kusa ni te la af. Zan nando ian ru zei tau a fecai kina mura nu njiu hana tau. Așa. Te avion rei, nandii e fuana, tena azy ny sisina tanàna tetezatany iny dia tosa tsy efatralina dia mandeha dia namonjy an'ilay toerana io le toerana nampitsoranana io zany hoe nandeha foana zany zay na andro na alina sakafo tsarara mihinana mihinana fa kely zany mihinana aloha zareo dia zay avy mihinana zareo dia zay vao mihinana
De maraina ihany matetika mihinana, ndray tsy mihinana. De atoandro tsy mihinana, de hariva ndray vao mihinana. Ndray izany raha ohatra hoe mipetraka izay tsy mampizaly. Fa le mandeha ihany raha vao tsy maharaka ny dinjareo zay zareo mandeha mafy be. De raha vao tsy maharaka anao a, de sotominjareo, taritinjareo amin'ny tanana na amin'ny tady. De na ohatra ndray anao aolody zareo ariana de atosiky zareo. Renirano misa telo no nandalovana sy ny ampitana hoy ireo olona nisy nakakerin'ireo mandra-patonga teo amin'ny renirano ny Betsiboak ny alatsinainy 13 Martsa. Rehefa tsy afaka tamin'ny renirano ny Betsiboak indray nefa ireo mpakakeriny izay vao nanapa-kevitra niverina tany Anjozorobe. Efa matipaika nitetiky ireo jiolahy hoy ireto fianakaviana nisy nakakeriny ireto. Mahazo avao foana mantsy ireo olona nitondra azy ireo raha ny nambarana nisy nakankeriny ary namafisy ny fianakavian'izy ireo ihany koa. Zareo a misy vehivavy zay manantona anjareo, mamehy vaovao anjareo, mahilotsaina an'ilay fianakaviana ity dia mamehy vaovao anjareo. Dia ohatra hoe misy zandarima manana any a, na ohatra hoe tanàna any a Briville ohatra, dia efa misy olona mamehy vaovao anjareo hoe misy an'izao aty, misy an'izao. Zareo zany tsy tabaka olona mamehy vaovao mihitsy, zareo tsy mijanona manantona mihitsy. Nyainga tamin'ny vola 200 tapitrisa ariary no notakin'ireo mpakakery no takalin'ireo nakakerin'ireo. Ny andro ny 25 febroary, ampitson'ny nakany ireo olona telo ireo ankeriny no nanomboka fitakiana vola io ho ny fianakaviany nisy nakakeriny. Niezaka ny adivarotra nefa ireo fianakaviana rehefa niantsony jiolahy ho hiatrany ireto fianakaviana ireto. Le dalo moa zany a miantso ry zareo de miteny foana ry zareo hoe omany le vola de tsisy resaka koatra izay. Fa atvaritra foana zany ny fampiresahana de vao tsy mety amin'jareo de tapahana de zareo foana miteny hoe omany le vola ohatra zao. De teo amin'ny anki zato tapitrisa ariary zany nozarendrareo izy tamin'ny voalohany. De niafarany moa zany, niafaran'ilay izy a 40 tapitrisany tamin'le anankiray a, de 30 tapitrisany anankiray. De 70 tapitrisa zany ny fitambaran'ilay izy. Miantso zareo ohatra latsinainy de alakamisy na ohatra zany zareo vao miantso hoe mizao ndray zay miantso fa omany le vola. Zay foana ny ataon'jareo de manapaka ry zareo. Nilaza ho nivarotra ny fananany ireto fianakaviana ireto na hahafahana nitadin'ny vola 70 tapitrisa ariary no tadiavin'ireo jiolahy tamin'ny adivarotra farany ary teo no raikitra ny fanaovana fotoana hifanakalozan'ireo nanakeriny amin'io vola io izay ireo fianakaviana ihany no nanatanteraka izany. Nangataka tolo tanana mihitsy mivarotra fananana ary mivarotra fananana amin'ny vidiny tsy normal tsony. Satria zany anao mitaraina zareo tsy tia lalan'izay fitaraina anao zany tsy manam-bola zay fa ny vola foana zany eo nitadiavin'ry zareo. Ny fananana namidy moa zany de any amin'ny faritra moa zany a mpamboly vary daholo zany ola de tsy maintsy mivarotra tanimbary zay anananao a. Avy any Ambaibo mora rano krôma ny nitrangany fankanankeriny saingy nasain'ireo mpakakeriny niakatra teto andrenivohitra ireo fianakaviana ireo ny alatsinainy 13 Martsa lasa teo ahafahana manao ny fifanakalozana ny vola sy izy telo mianadany sy nakakeriny ireo raha ny fitantarany fianakaviany izay eto andrenivohitra. Tonga teto ndray talata maraina de hoe mandehana Anjozorobe de niafaran'ilay izy a de ho Ambosary afaratra. Ao zany lisy fa tsy de tena fantatra koa ny anaran'le zay Maritsipoy zay ny anaran'le toerana to tao zany nanaovana an'le zany hoe toerana io zany a akaiky koa zany reo avy any aminay avy any Morankoroma ny makao n'olo makatia Antananarivo zay vao makao. Ny eo amin'ny toerana anankiray zany hafa zany ny toerana misy an'le akizy le ho avoaka de hafa ny point anateranjareo an'le vola. Eo anelanelany zany eo amin'ny 4-5 kilometra eo zany ny elanelany. Anankiroa zany nitenenin'zareo nanahatra an'le vola tany a de olona anankiroa zareo nandray tany de mitondra basy daholo zany zareo anankiroa tany a de manisan'le vola aloha zany zareo a de zay vao lasa de asain'zareo rahonin'zareo foana zany satria asain'zareo mandady ianao mandeha. Ohatra fa misy toerana ratsiratsy zany mety an'zareo an'le sonja raha vao misy anana kely anaka to de ohatrany hoe latsaka any amin'ny tanety anao vao misy mouvement ataonao zany. Ny talata 14 Martsa tamin'ny valora alina vao votsitra ireo ankizy izay nilaina ankeriny ireo hoy ireto fianakaviana ireto. Efa lasan'ireo jiolahy efa nivola tamin'io saingy tsy hita teo amin'ny toerana nanaovana ny fifanakalozana ireo telo mianadahy izay nalain'izy ireo ankeriny.
Lula zenro jula futsin uiret fianakavina ireto, fa efa votsitrany izy telo mianada ireo ka voateriny tady azy ireo indray ireto fianakavina ireto raha nambaran'izy ireo. Nambaran'ireo fianakaviana ihany koa fa tsy nifanena tamin'ny mpitandro ny filanaminana mihitsy izy ireo teny an-dalana na dia nandeha andro sy alina aza. Zareo izany mandeha izany dia tsy nifanena miaramila mihitsy kanefa izay maheno hoe misy telonjato isa izany zareo any amin'ny partiny fa zareo tsy nifanena. Tao anatin'ny fotoana nitazoman'ireo mpakankerin'ireo andreto olona telo ireto, laza ho nahatsikaritra fa kanankery ny karazany telo hafa ihany koa izy ireo, ankoatra ny nahazo ireo olona telo ireo raha nitatitra ny fianakaviany. Fa ny zavatra fantatry zareo fotsiny zareo any hoe misy kidnapina hafa ankoatran'ry zareo, hoe mihodikodina mifanakaikaika amin'zareo izany anaky telo. Miaraka misotra amin'zareo io. Hatramin'ny 5:30 sy 8:00 no makaty, trangana fakanankery ny 8:30 no nitranga tao Mora Ranikraoma no ireo fianakaviana izay nisy nankankeriny. Samy nakana vola avokoa izy ireo saingy nolazain'ireo fianakaviana ireo fa tsy mbola nisy hatramin'ny androany ny vola tafaverina. Efa misy tompon'antoka tena ahiahin'ireo mponin'ny Mora Ranikraoma hatrany tao anatin'ireo trangany seho ireo saingy tsy nisy santoroka no nitahotra. Tamin'ireo retrire tsisy tratra zany fa dia lasan'izy ireo daholo ny vola, fa dia lasan'izy ireo daholo zany ny vola. Nisy anankiray tsy tratra zay a fa zazakely le izy dia ohatrany hoe natory daholo zany le dahalo dia nilefa le zazakely dia tsy hitan'ry zareo zay natao zay ny fanekoatr' zay tonga dia nalo vola daholo fa dia tsisy tratra zany na ny ray arany. Araka ny fahafantarako aloha efa misy any membre ny governora rehetrarehetra any efa manaparitaka misy olona recherche be da be any fa efa ahiahina fa ela zany le izy fa ny olona majinika zany matahotra e satria vohin'ny foana ohatra miteny ohatra zany dia ianao ambany fahefana ianao. Saika vola 50 tapitrisa ariary hatramin'ny 80 tapitrisa ariary ary mety tonga hatramin'ny 200 tapitrisa ariary eo no takian'ireo mpakankeriny hoy ireo fianakaviana ireo. Fa olona miisa roa izay voalaza ho isan'ireo avotra soamantsara tao anatin'ilay sambo izay nivadika ny alahady 25 martsa lasa teo no notanany zandary teo amin'ny sampanany befandriana avy any Ambilobe androany. Mailina santsy ny vatan'izy ireo saingy isan'ireo tafiakatra an-tanety na dia niaina tahotra azy raha nitatitra avy any an-toerana. Iroso amin'ny fanadihadiana sy ny fakanambavana izy ireo ny mpitandro ny filaminana rehefa azo antoka fa afaka ny orooro teo amin'izy ireo raha nambarany komandy ny hoditopatry ny zandarimaria atao Sofia androany tatitra izay ary. Mainy lasantsy tahaka izao avokoa ny faritry ny lamosina sy ny kibony reto vehivavy ny saroa izay voalaza ho isany tao anatin'ilay sambo rendrika atao Ambilobe ireto. 4:20 taonany iray ary 5:40 taonany iray izay isany nikasa hiazo any Mayotte ho ny mpitandro ny filaminana. Rehefa tradozy izy ireo ka tafiakatra an-tanety ary nandray fiara fitaterana nandalana Ambilobe avy hatrany. Teo amin'ny sampanana befandriana ny fanehitra tamin'ny mpitandro filaminana izy roa vavy ireo ary izao nahiditra hôpitaly izao. Efa tsy nisy entana intsony teny amin'izy ireo raha ny vaovaovao ray. Mbola dia rano manodidina ny famotorana moa izany tsy dia misy mbola azo resahana satria mbola anatin'ny tanteraka ary efa tonga eto Antsohia ireo mpanao famotorana avy any Ambilobe amin'izao mandray ny fanambaran'izy roa ireo mba hahafahana mikaroka an'ireo tomponandraikitra tamin'ny fikarakarana an'iny voyage clandestin iny. Eo koa moa zany de hoe akoatra ny ratra anazy an'zareo dia misy ihany koa ny traumatisme dia zay no ezahana hoe mba ahafahan'zareo miatrika ny famotorana ampilaminana zay amafisiny eto a fa atreto a dia victime ry zareo reo fa tsy sanatria akory hoe zareo no hoe enjehana amin'de makasika ny raraha io fa ny famotorana moa ny amaly an'izay a. Efa matetipitranga ny fitsohana an-dranomasina tahaka ity ny seho tao Antsohia ity ho ny komanda ny vondro tompom-paritra zandarimaria Sofia. Nanentana ny olona andeha amin'ny ara-dalàna hatrany araka izany izy ireo raha mikasa hivoaka ny Madagasikara. Ka efa nisy nitranga toy io a tamin'ny heritaona tany Maro mandiha fa mbola vao iainga dia efa tratra ka hitatsika angamba ny ahambana amin'ny fandehanana ranomasina lavitra ohatran'io ny tsy fanarahan-dalàna amin'ny fandehanana amonjy firenena hafa toy io ka izay no anentanana antsika aleo manara-dalàna aleo ny tena izy no atao a raha misy a terem-panahy a na hoe te hivoaka hiala eto Madagasikara satria sady
Efa misy loza ohatra ireny le izy a, no mbola ihany koa mitarika fahafatesana ka manjary manahirana amin'izay fotoana izay ny mety ho famotorana. Ny zandarimaria Sofia Mony niantoka ny fitsaboana ny reto vehivavy roa ireto izay tonga tao an-toerana androany. Vahiny fandarana l'invité du jour anio alakamisy fa enina ambin'ny folo ny volana martsa tamina telo amby roapolo sy roa arivo aorian'ny fampalalam-bavao amin'ny sivora alina eto amin'ny Real TV Madagascar Andriamatoa Andria Mananjara Jean Fidèle coordonnateur de formation si Ramatoa Razana Malala Marie Isabelle Aimé coordinatrice de formation eo anivony IST na ny Institut Supérieur de Travail Social la Mandromena Iavlo, ireresaka makasika ny asa sosialy sy ny piasa sosialy. Io ihany koa ny andro iraisam-pirenena ho an'ny asa sosialy ny faraika amin'ny roapolo ny volana martsa ho avy izao ary ny ISTS na ny Institut Supérieur de Travail Social Mandromena Iavlo anasana anao ary maraka izany. Ny veny ISTS araka izany no vahiny gasikara fintso ao anatin'ny fandaharana l'invité du jour izay hoarahanao aorian'ny fampalalam-baovao fa ho tohizantsika kosa ry ireo antsipirihany vao maheno ny anarany Andrirajoelina ny mpifanandrina aminy dia latsaka ny pipihany hatr'izay na amin'izao ho ny filoham-pirenena androany combatant sady guerrier ny filoham-pirenena rehefa miakatra ambony tatami ho izy ka tsy misy atahoran'izany amin'ny fifidianana ho avy io nilaza moa ny filoham-pirenena fa mbola tsy resy izany mihitsy izy ary tsy maintsy mandresy amin'ny ady izay ataony na ny politika na ny fanatanjahantena na amin'ny zavatra hafa tojo rabefatra sy anjarakotony irainy ary tokony henina randrianjatovo Tsy maintsy mandresy ny filoham-pirenena na amin'inona na amin'inona satria miaraka amin'Andriamanitra hoy izy teny andoran'ny fotsy iavoloha androany. Président anareo kristian, mino an'Andriamanitra ary manakina ny zavatra rehetrarehetra amin'Andriamanitra irery any, amin'i Jesosy Kristy irery any. Zay ary zay no tsy haresena iza n'iza atsika. Satria rehefa Andriamanitra no miaranao a, no miaraka aminao a, iza no aresanao tsy misy. Manana esprit combattant sady guerrier ny lehilahy ho ny filoham-pirenena. Efa fantany avokoa izy ny fahalemeny ny mpifanandrina aminy. Ao misy mpanao karate niaraka tamiko ao ny président fédération. Zay mahafantatra tsara anahy. Zao lehilahy mijoro aminareo zao combattant. Guerrier. Raha mbola zany miaka tombony tatami tsy misy maresantsika eo efa zavatra nasio zany fa tsy hoe zavatra nylazaiko tsony voatsarevako ny adversaira dia fantatra hoe inona ny point faible fa mijoro ny tenany hoy Andrirajoelina dia efa mipipipataloha ny mpifanandrina aminy ka tsy misy atahorana mihitsy raha ny fifidianana sy ny politika marina zany fa tsy lazaiko anareo antao amin'ny maka voatsona fotsiny ny anarako vao mijoro zany lehilahy zany misy ny mpipipataloha tonga dia mitisaka tena sérieux zany lazaiko anareo zany fa tsy vazivazy a misy samy fanatika amiko satria hoe a rapida be ny daka amin'io ary zao koa tsika rehefa ho avy ny fifananana aza taitrinareo tsy maintsy maresitsika rehefa manao tampilantovivavy miasa aloha tsika zao manasio vahoaka tsika zao ka tsy matahotra ny faninana tsy matahotra mpifaninana fa tsy maintsy mandresy rehefa manao za mbola tsy resy hatramin'izay ananaovako ho fifaninanan'izay na io tamin'ny politika na amin'ny zavatra rehetrarehetra zay ataoko betsaka ny tsy mino fa mandresy foana tsika solombam-bahoaka maromaro moa androany no tonga nanotrona ny hetsiky ny filoham-pirenena teny andoran'ny fotsy iavoloha izay nahitana ny Nevra Oldine Lantorakotomanga Lalaora Antaniriana na inina Andry Ratsivahiny teo ihany koa ny solombam-bahoaka Narivomamy sy Betafo miaraka amin'ny governora vitsivitsy sy ny filohan'ny Antenimerandolona Herimanana Razafimahefa fa tsy aiady natao hifanandrinana ny fifidianana fa fifaninanana entina anavotana ny firenena ka tsy mendrika ny filoham-pirenena ireny kabary nataony androany ireny ho ny mpamakafaka politika Ertine Rasoamiaramanana na Izaref mipetraka ihany koa ny fanontaniana raha moraingy tsy misy fitsipika mazava amin'ny fampiasana ny HCC sy ny CNI izay efa tsy atokisan'ny rehetra no eritreretin'ny filoham-pirenena raha hifanandrana amin'ny kandida hafa ny tenany amin'ny fifidianana na fifaninanana ara-panatanjahantena izay hipetrany
nifitipika mazava hony mpandalina raharaham-pirenena Constant Ravelson toa efa sarisarinadiny matanjaka sy ny manambola araka ny fanarangaranga ny Norbert Lala rasirahonana mantso izy no azo andikany io teny filoham-pirenena tamin'ity androany ity io tojo rahabe fatra sy hianjarakotony irainy ary tokony ianina randrean-jatovoatrany Isi teni randrena solniako izay judokave no tin filoham-pirenena ny antefan'ny kabarin'ny manokana mikasika ny ady any ambony tatami androany Io no fantanina sy ady hevitra voalohany nivoaka raha vao nanao iny kabary teny andoran'ny fotsy androany iny ny filohan'ny Rajoel Tsy azo lavina mihitsy ny mety ho fieritreretan'ny filoham-pirenena ny fifanandrinana eo aminy izay karateka sy siten randrena solniako izay judoka tamin'ireny kabary ireny hoy ny mpandala raharaham-pirenena Constant Ravelson Azonao eteretina mihitsy hoe mpanao judo ny anankiray izy moa milaza fa Bruce Lee dia mety ho izay ny eritreretiny Raha izay dia ny filoham-pirenena tenany mihitsy no efa manome toerana ny siten randrena solniako fa kandida matanjaka afaka hifaninana aminy hoy ny mpamakafaka politika Eritina Rasoamiaramanana na Izaref Efa mampiseho kosa an'izao fa lasa iandriamatosy teny sady na dia mbola tsy niteny ary olona io e latsaka tsy niteny zany ankizy fa mahasolombavam-bahoaka anazy maolo ny vahoaka anazy dia miverina any vahoaka izy ny solombavam-bahoaka izay miaraka aminazy satria matsapa zareo hoe tsy arakaraky ny etetany vahoaka izay ny fidy an'zareo ny hoanina taony la fitondrana ary niteraka an'ireny moa centsensura ireny ka miteny koa zany zao zareo hoe lasa siteny zany zao ny tena diveterany matanjaka ve Mbola filohan'ny repoblika filohan'ny malagasy rehetra ihany koa anefa ny filoham-pirenena nanao ireny fiteny ireny izay fiteny midika fa efa miditra ao anatin'ny fifanandrinana amin'ny fividianana isika eto Madagasikara hoy Eritina Rasoamiaramanana na Izaref filohan' indrindra efa lasa miditra anatina ambiance elektorale moa tsika izany zao nefa tsika mbola tsy anatin'izany ary mbola filohan'ny repoblika mitondra izy fa na zany koa tsy gaky sika fa tao anatin'ny fotoana nitondrana dia mbola ambiance elektorale ohatrany hoe mampanantena foana izy io moa koa veriko foana la teniny de Gaulle hoe une élection présidentielle c'est une rencontre du destin entre un homme et un peuple dia izay le mahatonga ny faritra ny anaranao ianao sy ny tenanao fa rehefa lasa chef de tana président de la république dia ianao ny carant ny unité nationale zany hoe président ny antoko rehetra koa ianao zany iolom-pirenena rehetra zany dia eo ambany fifezanao fa averiko zany a ny président zany zao nefa miteny fa manomboka ny compétition satria efa manao ohatra tatamisy resaka aiady izy tsy aiady natao hifanandrinana nefa ny fividianana fa fifaninanana entina navotana ny firenena ka tsy miendrika ny filoham-pirenena ireny kabary nataony androany ireny hoy Eritina Rasoamiaramanana na Izaref tsy dia tsara raha ohatra hoe filohan'ny repoblika mpiherinasa manao endrika fiantsiana na efa manome sarisarina olona ho kandida izay misy fifandraisana amina sport tadidio koa fa tsy azo de tena raisina ohatra zany io satria tsy ady akory tsy hay ady ary tsy ady ny fifaninanana fa fifaninanana masiny io a anavotana ny tanindrazana sy ny firenena fa nindraindrana ny tenany no nataony ny filoham-pirenena tamin'ireny fomba fiteny ireny hoy kosa I Constant Ravelson izany fitendrany a asa raha mbola ho tenenina ihany hoe tanora ve izy tsy fantatro fa zany fitenjany a dia fitenina olona mifantoka fotsiny amin'ny fanindraindrana tsangan'olona culte de la personne zay le ataony de mihantsy personne hafa zany izy mihantsy olona hafa hanao tahaka izay keo asa combattant guerrier misy combattant hafa zany eritreretiny le misy guerrier hafa mety eritreretiny mipetraka ihany koa ny fanontaniana raha moraingy tsy misy fitsipika fa anao ny didiny be sandry no eritreretiny filoham-pirenena ho atao amin'ny fividianana matomanao fomba fiteny tahaka izany hoy Constant Ravelson ianao rehefa hoe miakatra tatamino miakatra kianja zany a hondry hondry moraingy ve le ho atao ary sa boxa sa karate sa taekwondo ny atao sa judo ny atao zany hoe le fitsipika tena mendrika sy atafita ilay esprit sportif raha ohatra ka sport ndresana tena atafita an'le hoe fanjakana tsy fanjakana moa zany le fahefam-bahoaka le demokrasia zay ny regla tokony avoaka fa tsy hoe ianao guerrier ianao combattant sentrisa manome vahana ny kabary nataon'ny mpanaradia azy Norbert Lala rahatsirahonana farany teo ny fomba fitenin'ny filoham-pirenena androany io Constant Ravelson izay efa mandrangaranga herin'ny vola sy ny fananana amin'izao fiatrehana ny fividianana izao ohatra ny ame vahana an'le
le olona misy rangalebe iny zao tantuléar mamoka hoe sy mataka helicoptera sy manana sena tele sy manana radio sy zany hoe avelon'ny volany ady zay ve le o combattants kerea ma président république tokony manako tenenina amizay ny lazaiko farany teo zay izy fiverako azy hoe ny momba ny fifidianana teny rana tena mazava ve ary ianao hiakatra sehatra io teny rana tena mazava ve mifitsipika valiny tsia isany fitsipidalao tsekeny rehetra amin'izao hoy Constant Ravelson ny RCC sy ny CENI izay tsitokisany mpisehatra rehetra amin'ny fividianana intsony amin'izao fa tsy tokony ho gaga ny kandidat tsy manana enti-manana kanefa mirotsaka hovidiana ho filoham-pirenena raha misy ny alabato satria tsy manam-bola omena ireo delegen'ny birao mpifidianana miisa efatralina hoy ny filoha mpanorona ny antoko avy Norbert Lalaratsirahonana namafisy ny fahasarotra ny ahazoana fandresena rehefa tsy manana enti-manana ny kandida iray na manana efitra aza tsy manakana ny kandida mahafen'ny fepetra tsy rotsaka nefa ny tenany hoy ihany koa I Norbert Lalaratsirahonana niteraka resabe teo amin'ireo samy mpanao politika moa ny lahateny ity filoham-boninahitry ny avy ity na misy tokony irotsahan'ny kandida tsy manana enti-manana hovidiana ho filoham-pirenena Andry Rabesaotra Nisafidy ny nanoana ny kandida Marc Ravalomanana izay hita fanatanjaka kokoa I Norbert Lalaratsirahonana ary nisintona ny fidintsahakovidiny tamin'ny fifidianana filoham-pirenena no tanterana ny volana desambra iray sy roa arivo raha ny nambarany ny zavatra efa niainany hoy izy no mahatonga azy nilaza fa tsy tokony irotsahan'ireo tsy manana enti-manana amin'ny fifidianana filoham-pirenena nandritra ny hetsika aingavao tao Toliara ny talata 4/30 lasa teo vokatry ny experiensa sy ny taikefa zay nananako hatramin'izay toy izay hoe sarotra ny andresena raha ohatra ka tsy manana ny enti-manana ny tena ary ny tenako manokana dia efa victime tamin'izany dia ary zay no natonga tamin'ny taona roa sy roa arivo rehefa nahatsapa hoe misy kandida matanjaka zay azo ifampiresahana tsara dia nilaza tamin'izay fotoana izay hoe tsaratsara koa enao no milatsaka za manafoana ny ambipoko ilatsaka kandida président république nisy tokoa ny fotokevitra nentiny antoko avy tamin'izy nirosaka ho kandida ho filoham-pirenena saingy tsy nizara t-shirt izy tamin'izany no sady tsy nanana helikoptera ary dia ireny nyvokatra fatsilana izy hoy Norbert Lalaratsirahonana fandresena nefa mitanjona amin'ny fifidianana ho ny filoha mpanorona ny avy za tsy manampiasa t-shirt tamin'ny kandida dia ireny nyvoka ny fantatro nyvoka tsy nihevitra ny tsy misy hoa fa ny vokatra no tsy nety manana ny tsy ampiny dia ireny ny vokany ireny tsy manana ny helikoptera koa zay ny alizy tena le niainana ane zany no alazaina fa tsy hoe zavatra foroporonina eny tsy tokony ho gagaraka izany kandida tsy manana enti-manana raha misy ny alabato satria tsy manana vola omeny ireo denegeny birao mpifidianana miisa efatralina rehefa hiatrika fifidianana hoy Norbert Lalaratsirahonana tokony mba samyeritreritra ihany ny aminy hoe manana enti-manana ave ohatra fotsiny andoavana ny volan'ny délégué efatralina anaramaso ny fifidianana any ambrô de vao tsirairay avy fa rehefa tsy manana io délégué io anao aza gaga raha ohatra ka misy fiamalabato any ohatra sanatri ny vava ka ianao tsy manana le efatralina délégué efatralina dia aza gaga fa zay nyvokan'izany nanamafy kosa nefa ny filoham-panorona ny antoko avy fa tsy manakana velively ny kandida maniry irotsaka hovidiana ny tenany tsy mandaha mihitsy any fananany olom-pirenena malagasy roa ny olom-pirenena zay mahafeny fepetra voalaza ny lalàna ilatsaka ho kandida amin'ny fifidianana filohan'ny repoblika rehefa mahafeny izy ohatra ny taona ny tsy fasiny sady momba azy ny zom-pirenena malagasy ny fandoavana ny vola tokony aloha amin'ny fifitsahany zany dia amiko malalaka ny olona tsirairay avy na izany aza tokony eritreritra ihany ny rehetra fa tsy mbola nisy kandida mihoatra ny 30 toy ny eto Madagasikara ny fifidianana tao Afrika izay nandraisany anjara tamin'ny mahampanaramaso ny OIF azy
Fa ny FFKM ny tokony atsapateny fantandondondoza amin'ny mety sy ny kriziny eto amin'ny firenena raha tsy milamina ny fifidianana ka tokony andray andraikitra amin'ny fitarihana ny fikoanan-doham-pirenena ho ny firaisamonim-pirenena safidy androany. Mbola manamafy ny antso atao amin'ireo ray aman-drenim-piangonana noho izany ny firaisamonim-pirenena safidy taoriany antso niaraha ny firaisamonim-pirenena ny isa 50 ny 7 martsa lasa teo. Mbola miandry ny taradalan'ny fanahy masina ireo filoham-piangonana mialohan'ny andraisana ny fanambakevitra amin'ny fitarihana ny fikoanan-doham-pirenena hoy kosa ny sekretera jeneralin'ny FFKM ny reveran Tahina Ranaivoarivelo efa mifantoka amin'ny fionambe hoy izy ho tanterahana ny 50 sy ny 30 ary ny 30 ny volana martsa ho avy izao ny FFKM ka isany hodiniana amin'izany ny mikasika ny fifidianana tozo rahabe faritra sy anjarakotony rainy. Ny mpanaramasin'ny fividianana avy amin'ny vondrona eropeana no nanao ny antso voalohany ny amin'ny siny ny fikoanan-doham-pirenena anatsarana ny zotram-pividianana sy anavaozina ny lalam-pividianana nandritra ny iraka no tanterahan'izy ireo teto Madagasikara ny 13 May 2022. Permettez-moi de souligner le fait que l'ouverture de la session parlementaire le 3 May 2022 offre une bonne opportunité, n'est-ce pas, de déclencher des modifications légales précédées si possible par des concertations inclusives et apaisées afin d'atteindre bien sûr les objectifs qui sont la substance des recommandations faites. Nanomboka teo dia nifandimbina nao antso ny amin'io anatanterahana fikoanan-doham-pirenena io ny antoko politika avy amin'ny fanoerana rehetra saingy nolavy ny fitondram-panjakana izany hatramin'izao. Ny 7 Martsa 2023 lasa teo dia ny firaisamonim-pirenena indray no niditra antsehatra ka nanao antso ny amin'ny isiny ny fifamodiniana nasionaly mba anatsarana ny zotram-pividianana. Ny antso ny FFKM mba hitarika ny fifamodiniana nasionaly io ny firaisamonim-pirenena miisa 50 nanao fanambarana tamin'izay. 10 andro latsa ka tsy aoriana dia tsy mbola namaly ny antso ny FFKM ho ny firaisamonim-pirenena. Efa nalefany amin'ireo ray aman-drenim-piangonana mola izy dia miandrotsika izany hoe andray andraikitra ny ray aman-drenim-piangonana amin'izay lafin'izay satria tsy afaka mialangalana fotsiny dia hiandry ny mety fiaviany mety krisy ny fikorotana amintsika vo izay indray vo hifampitsetsetra sy andray andraikitra amin'ny tokony famasina ny fifanakalosana momba ny resam-pifidianana eto Madagasikara ary tsy tokony miafina mihitsy izany hoe sarotsarotra ny zava-misy ny toetra mialohan'ny fifidianana amin'izao fotoana izao ka tokony samy manana an'izay andraikitra izay. Efa voarain'ny FFKM soma tsara tokoa ireny antso sy fangatahana an'ireo filoham-piangonana hitarika fikoanan-doham-pirenena hatramin'ny taona 2022 ireny ho ny sekretera jeneralin'ny FFKM ny reveran Tahina Ranaivoarivelo. Ny fifanantonana eo amin'ireo samy mpanao politika aloha izy no efa antso nataon'ny FFKM. Marina tokoa fa ny FFKM dia efa nisy fionana tamin'ireo vondrona politika maro samihafa nanomboka tany amin'ny taona 2022 tany dia nisy ny fionona azy ireny ary nisy ihany koa nefa nandefa antso mivantana sy fifanantonana mivantana mihitsy mba hitarihan'ny FFKM an'izany fikoanan-doham-pirenena izany. Ny ho an'ny FFKM matinitinihana tokoa izany hoe ahoana mety fanahirosoana sa tsy hirosoana. Mbola miandry ny bitsiky ny fanahy masina kosa ny FFKM mialohan'ny andraisana fanapa-kevitra mikasika ny fitarihana ny fikoanan-doham-pirenena io hoy ny reveran Tahina Ranaivoarivelo. Miankina amin'ny taridalan'ny fanahy masina aloha ao anatin'izay tena hoe mivavaka ho an'ny firenena ny FFKM dia inona ny tolotsaina menina ny fanahy masina ho an'ny FFKM tena hirosoana ve izany sa hijanona ho amin'izao amin'ny ray aman-drenin'ny FFKM efa napetraky ny rehetra ho ray aman-dreny dia ny ray aman-dreny mandinika hoe tahaky ny ahoana ny fiainan'ny zanany ary tsy manetsy tadiana fa dia ho ampitaina sy hifandinika reo ray aman-drenim-piangonana ny amin'izay fomba hoe iroso sa tsy iroso ao anatin'izay fitarihan'izay fa atreto aloha dia tsy afaka ny amaly hoe tsy hitarika na hitarika ny FFKM fa ao anatin'ny fandiniana lalina tanteraka hoe inona ary ny lalak'isorana. Mbola mifantoka rahateo amin'ny fionambe izay atao eto andrenivohitra amin'ny farany ity volana martsa ity ny FFKM hoy ny reveran Tahina Ranaivoarivelo. Zava-dehibe hoy izy ny fianonany hevitry ny mpikatroka avy any amin'ny faritra ahafahana mandray fanapaha-kevitra. Ny zava-dehibe izay atrehan'ny FFKM aloha izany izao atoato dia ny fionana anatiny
fionambe FFKM zany hoe tena iopana hoe andao lotsika ifampijery atao anatiny a dia avy eo mandinika ihany koa zay mety hotohiny zany hoe ny hotanterahany FFKM a droite zany a dia lay fionambe FFKM tanterahana amin'ny 5 amby 20 raiky amby 30 ny volana mars eny voafikire ilafy izy io no atao ny rafitra atao anatin'ny FFKM tsinona dia mametraka ny hoe zava-dehibe ny fisin'ireo solotena avy any amin'ny faritany ny fionana amin'ireo solotena avy any amin'ny faritany a sy ny fionana ti amfoibe zay no maharitra ny hoe inona ny lalakizorana sirosolon'ny FFKM ao arinan'izay fionambe zay mety ihany koa hoe vita ny fionambe dia misy ny fiakevitra mivoaka dia atolotra an'ireo mpisehatra rehetrarehetra zany no ifampitinihan'ry zareo hodiniana mandritra io fionamben'ny FFKM io ny mikasika ny fiainan'ny FFKM amin'ny akabeny sy ny fampivelarana ny ecumenisma ary ny mikasika ny fanaramaso ny fividianana amin'ny alalan'ny andromaso FFKM hoy ny reveranta Ina Ranevoarvelo. Fa ho an'ny lafimaovao hafa kosa indray, 3 volana no hananganana ny kianja manara-penitra ny CFFA eo Andoharany Fotsy raha nambara androany nandritra ny famehatrahana ny vady fototra hananganana io kianja io. Ampahantany ao anatin'ny lapampanjakana ho Iavoloha no hananganana ny kianja raha ny nambara ny filoham-pirenena androany. No iasimondrano manana ireo mpilalao sangany eo amin'ny tantarany baolina kitra eto Madagasikara no nanomezana kianja manara-penitra azy ireo. Notokanana androany ihany koa ny EPP manara-penitra ao amin'ny fokotany Mahabo komina Andoharany Fotsy rehefa nizaly tamin'ny fianarana ny taonany maro. Nomena Ravaoarivony sy Nambinina Ravelison. Efitra roa ihany no nisahana ny fandraisana mpianatra miisa efajato tao amin'ny sekoly fanabeazana fototra tao amin'ny fokotany Mahabo anatin'ny komina Andoharany Fotsy nandritra ny taona maro raha nitatitra azo tany an-toerana. Ny sekoly iray miorina eo akaiky ny sekoly saingy tsy vita mihitsy izany. Voatery ny fandimy noho izany ireo mpianatra hahafahan'izy ireo mameny ny ora ianarany ary noho ny faratsiny efitra ny ianarana voatery tsy maintsy mifandimby amin'ny ora izy ireo. Noho io fahoriana ny ainany sekoly io no nahatonga ny fanaovana antso tamin'ny filoham-pirenena hoy ny ben'ny tanànana Andoharany Fotsy nahafahana nanangana ny sekoly manara-penitra teny an-toerana. Nahazo ny EPP manara-penitra noho izany ny tao Andoharany Fotsy nahafahana nanampy ireo mpianatra tao amin'ity tanàna ny Mahabo ity. Mbola notolorina fanomezana ihany koa ireo mpianatra ankoatra ny bisikileta izay nomeny ny filoham-pirenena ireo mpianatra mendrika tao amin'ny sekoly io. Ratsy ary zao zavatra fanomezana ho an'ity izao a dia hitondra fahina isihana ampianarana ihany koa. Taorina ny fanokanana ny EPP Mahabo napetraka tamin'ny fomba ofisialy ihany koa ny vady fototry ny kianja manara-penitra CFFA Andoharany Fotsy noho ity komuna ity manana mpilalao sangany mandrafitra ny ekipam-pirenena no nanomezana ny kianja hoy ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Tsy ho ela fa amin'ny volana jona no hotokanana ny kianja CFFA Andoharany Fotsy ho iatrahany ny filoham-pirenena nandritra ny fametrahana ny vady fototry ny kianja. Endaontsika nao kianja, aiza ary le kianja no ataovy? Dia miteny monsieur le maire hoe mahita toerana monsieur le président any anaty tanàna be any zay sisany tany misy fa mbola mila totofany, ka raha totofany zany mbola miandry heritaona vao afaka namboarana. Mbola tsy mbola betsy toko tsy foroana ihany koa ny anatotofana an'izany, mbola tsy afaka hoasiana gradin. Nareo fany monsieur le maire hoe ty le vidéo monsieur le président tsy mety io a, satria tsika rehefa manao zavatra dia sady miasa aingana no maharitra ny zavatra atao. Rehefa tsy nahita toerana isika anaovana ny kianja dia hoy aho hoe monsieur le maire nilapany avoloany ka atsindano e ireny ozy izy monsieur le maire noho izany a andofa andrimbinako toerana tany ao anatin'ny lapa anaovana kianja mipetraka eo anatin'ny tantara ho any Andoharany Fotsy sasindany tompoanatompovady. Afaka mamelo tena ny klioba ny CFFA rehefa vita ny kianja hoy ny ben'ny tanànana Andoharany Fotsy hisokatra ho an'ny rehetra io kianja io amin'izany. Ny défi zany teniko anareo fa tokony mahavidy zany hoe afahana mitady ny sponsor na nyzatra apetraka ao na ny rehetrarehetra na ny olona mpiasany eo anao entraînement fotsiny arany dia efa afaka atao an'izay a na ny vola miditra amin'ny rehetrarehetra zany a dia efa afaka ananan'ny club CFFA fond ahafahana mitsindry sady ny andehanana any Afrika.
mazava ho azy fa araka ny ohatra ny kianja rehetra manara-penitra isaky ny commune dia isy ny fitantanana manokana ny kianja aloha ahafahana mikojakoja azy a sy nefa ny misitraka ny kianja voaloha dia ny vahoaka nandorany fotsy a ny mpianatra sy ny mpanao baolina rehetrarehetra no io etsika tany antoerana io tapaka ny lalana manodidina nandoharany fotsy io marainy io Fa miantso ny mpamatsy vola iraisam-pirenena ny kandida filoham-pirenena Baraina Auguste mba hamindra ny fizarana ireo sakafo masaka zaraina ny filoham-pirenena amin'izao fotoana izao ho lasa andraikitra ny voakokomena na ny croix rouge na ireo fikambanana tsy miankina miraisy kombakomba amin'ny fanaovan'ny filoham-pirenena fampielezan-kevitra mialohan'ny fotoana mantsy hoy izy ny mpamatsy vola iraisam-pirenena raha mbola mamela ny Andry Rajoelina izary ireo hani-masaka ireo mivantana avadika ny filoham-pirenena ho fampielezan-kevitra sahady mantsy io fizarana Rana fanapiana tafiditra ao anatin'ny famatsiam-bola 50 sy 200 tapitrisa dolara ho fanatsarana ny sosialy eto Madagasikara io ho i Baraina Auguste. Ny antsipian'izay ho entiny hitozo rabefaritra sy hianja arakotony oraina. Tsy vola avy ao am-paosin'ny filoham-pirenena fa famatsiam-bola avy amin'ny mpiara-miombon'antoka tafiditra ao anatin'ny tetikasa aratonaina ho an'ny fianakaviana sahirana na ny filet sociaux de sécurité io sakafo masaka sy fanampiana ara-sosialy zarain'ny filoha Andry Rajoelina ary ataony amin'ny anarany amin'izao io hoy ny kandidat filoham-pirenena Baraina Auguste. Izy io nge efa ataontsika hoe fampielezan-kevitry ny aloha fotoana izay izy izao propaganda efa propaganda io le miteny fotsiny atao hoe fidio zay fotsiny sisy ao de mizara n'io zavatra io fa io sy sosialy zay nisy manaka anazy manao sosialy fa sy volam-pazakagna io raha volany gasy any fazakagna io mbola sy tapagnino fa vola fanampiana le 250 million d'euros io zao am'le de dollars 250 million de dollars am'le resaka hoe filet de sécurité io zaraigny io de ataony hoe amin'agnarany le anaovagna anazy misy malaloha tety intellectuel koa ngay le izy fa sy anaovagna ohatran'io kosa anaovana propagande na olo anankiray ohatran'io le raha hoe zalaigny afa amin'ny président io fanampiagna io miraisy kombakomba amin'ny fanaovan'ny filoham-pirenena fampielezan-kevitra mialohan'ny fotoana mantsy ny mpamatsy vola iraisam-pirenena raha mbola mamela azy anoy an'io fizarana vary masaka io ka tokony omena ny vokovokomena na ny fikambanana mpanao asa sosialy no misahana an'io hoy i Baraina Auguste fa sy mety nataony mpamatsy vola io manao an'io ohatrany miraisy kombakomba izy ary zay moka le problème le zareo miasa tio zany gnanazy mampilaminy fiaignany gnanazy le olo ambassadeur ny représentant ty de ampilaminy fiaignany fotsiny gnanazy fa sy mety io d'abord izy tsy ara-dalàgna le izy mbola sy campagne zao ary manao campagne amina fitaovagna amina volana mpamatsy vola ka tsy mety hoe tokony ovagny misy io aloha angambany hoe ONG na croix rouge na zavatra hafa mizaran'io fagnampiagna io fa isaoragna ary zareo magnome an'le fagnampiagna satria miranyzany ny mpiretandrazana amintsikana tsy aivina fa nandritra ny fambolen-kazo tany Vatomandry ny 28 janoary 23 sy 2 lasa teo no nanaovany filoham-pirenena Andry Rajoelina fanambarana fa hifantoka amin'ny lafiny sosialy ny fitondram-panjakana amin'ity taona 23 sy 2 arivo ity fa hoajanona ny fananganana foto-drafitrasa vaovao tany Marovoay ny 2 febroary 23 sy 2 arivo araka izany no nanomboka ny fizarana hani-masaka nataony ny filoham-pirenena Fa mandany ora telo sy sasandrakely indrindra voavita ny lalana telo amin'ny 70 kilometatra mampitohy an'Andranivory sy Fisakanana izay manasaraka an'Andranivory sy Beza raha nambaran'ireo mpamily amin'ny lalana potika ihany koa ny fiara vokatry ny faratsiny lalana hoy ireo mpamily ireo ary tsy misy ampahany sy ratsy fa saika potika avokoa ny lalana amin'ny lalam-pirenena fahafolo iny raha nambaran'ireo mpampiasa lalana ireo mampikatso ny famoahana vokatra any an-toerana ihany koa io faratsiny lalana io ho hiatranny ben'ny tanàna misy amin'ireo tany izay tena mamokatra aza raha nambarany toy ny eo Benenitra sy Belamoty no efa ho telo andro mahery vao tafavoaka ny fiara mandeha amin'ny lalam-pirenena ary anaovan'izy ireo antso amin'ny fanamboarana arana ny lalana Andry Rabesotra no mitondra izay fanadihadiana izay mampikaikaiky ireo mpampiasan'ny lalam-pirenena fahafolo any faratsy ny lalana amin'izao mampikola ihany koa hoy ireo mponina ny tsy fisian'ny fanamboarana izay tsy hafahana mimoaka ny vokatra ao an-toerana Terra lute din grama italiana, putche di fiera. Putche di fiera, una motore in appannino, tu ne non fa cassa, ti non la fai. Mi ha sostenuto di fronte a cana, ma in realtà non mi ha detto nessuno, di fronte a cana, hanno
Misy amin'ireo lalana ho benenitra sy belamotsy aza no efa andaniana telo andro mahery vao vita no ny faratsiny lalana ho ny ben'ny tanàna ho beza io. Isan'ny tany mamokatra tony vary ny fikominy io saingy fahasahiranana ny famoahanany vokatra ho ny ben'ny tanàna. Fa ny lalana izay mampitohy ny kominy maro, mampitohy ny benenitra sy belamotsy, dia vasa 3 jours 2 jours vao tonga agny ary tena mikolay ny mpitondra famille zay vao tonga any amin'ny benenitra sy belamotsy ary sy maintsy simba ny tômôbily satria ny lalana. Ibeza dia tany mamokatra, mamoka bara, Tsako, Balahazo, Tsaramaso, fa noho ny hamoahana anazy a ary kômina Povoatany izay topohany kômina Kilivaly, kômina Andranomangatsiaky, Magnalobe, kômina Toabato, ny kômina Fenondala, Salobe, Tanambaho, Motofeno, Belamotsy, Bolatino, renivohitra. Fa ny faratsian-dalana dia raha ohatra ka ny aty aminay mpitondra no antenanareo dia ny resaka lalana ny problema atao amin'ny kômina Beza. Ireo mponina any amin'ny kômina io no tena manamboatra ny lalana any an-toerana ary saika ireo fikambanana any an-toerana no miara-misalaha amin'izany toy nataon'ireo fikambanana zanak'i Beza ny 3 martsa lasa teo. Lalana 5 kilometatra miditra ao Beza nefa novitan'izy ireo tamin'izany. Fa ny fanampenana ny lavaka kely na ny nidi-bola ihany no atao amin'ny fanamboaran-dalana eto Antananarivo renivohitra ho ny talemisana ny fotodrafitrasa eo anivon'ny kômina Antananarivo renivohitra tamin'ity androany ity. Ny mponina iandra no marian'izy ireo ny tena manimba ny lalana io noho ny fanariana rano iny amin'ny lalana toy ny eny amin'ny 7.5 hektara sy ny manodidina. Nanomboka androany moa izay fanamboarana sy ny fanampenana ny lalana eto andrenivohitra izay. Mikael Andrianjaka sy tokony eny naranoianjatovo. Tapaka tao anatin'ny filankevitry ministra Omaly fa ny fanamboarana ny asa maika ho an'ny lalana eto Antananarivo renivohitra sy ny renivohiparitany toy ny any Mahajanga, Tomasina, Fianarantsoa, Antsirabe, Ambositra, Ambatondrazaka, Fianarivatsinanana, Maintirano, Antsoy, Mananjary, Manakara, Morondava ary ny eo Ambovimbe no atao laharam-pamehana voalohany. Ho an'ny eto Antananarivo renivohitra dia efa manomboka ny fanamboarana toy ny eny Ambodonisotra miazon'ny Aigle Noir izay ny ministera ny asa vaventy no misahana ny fanamboarana. Mbola nokafana fotsiny lalana raha ny hita teny an-toerana. Ny mponina ihany matetika no manimba ny lalana toy ny eny amin'ny 7.5 hektara sy ny manodidina ho ny talemisana ny fotodrafitrasa eo anivon'ny kômina Antananarivo renivohitra. Raha ny tena marina amin'ny 67 hektara sy ny manodidina efa tamin'ny taona 2023 isika efa nanao ny lalana izay nafikaikaika ny olona ary navita maro. Tamin'ny taona 2023 koa nanatanteraka toy izay. Fa misy ny lalana amin'izy ireny a matetika ny resaka manimba ny lalana eny a dia ny assainissement resaka toa lakandrano feno fako miteraka fivoahan-drano maloto makeny amin'ny lalana arabe izay manimba vetivety ny lalana. Dia izy ireny zany a no tiana mariana kely tsy hoe tsy nisy ny fanamboaran-dalana fa vo raha nisy ny kikika andotapenaka 67 hektara maro ary efa natao ireny lalana ireny. Ny mampalahelo kely a ho anandotapenaka dia ny hoe noho ny lakandrano simba, noho ny lakandrano maloto andefasana rano maloto sy fako dia mandeha eny ny rano maloto dia potika ilay lalana dia amin'izao fotoana izao simba ilay lalana. Tsy misy efa tsy ny fanampenana ny lavaka kely ihany anefa no iandraketa ny kômina Antananarivo renivohitra izay efa mandeha ihany koa ny asa toy ny eny Antananarenina Analakely, Beoririka sy ny manodidina ho ny talemisana ny fotodrafitrasa eo anivon'ny kômina Antananarivo renivohitra. Ho an'ny kômina dia tena ny lavaka kely ny dopoule izay moa ny fitenenana azy a ireny a no amboarina ary aingan'izy ireny a no tsy de tena miteraka mbotehazo loatra ny fanamboarana azy a dia izay ny tsy de misy hoe fanapahan-dalana. Miezaka izany izay a hijery andreo a ny dopoula sahaza amin'ny vola misy sy ny oetimanana eo amin'ny kômina. Eritaona ny fifanarahana iarahan'ny kômina Antananarivo renivohitra sy ny mpiara-miombina atoka misahana ny asa raha ny fanazavana azo hatrany. Ho an'ny vaovao ny fanatanjahantena, mpilalaon'ny taranja kickboxing miisa 4,000 no andray anjara amin'ny lalaon'ny nosy raha nambarany maître Jean Emery Atolojanahary.
tsy emitra fa hiatrika ny lalao ireo mpikatroka na dia tsy mbola mazava zatreto ny tetibola ahafahana miatrika izany raha ny fanamafisana nome ny filohan'ny birao federaly ny kickboxing io nanao antsoavo amin'ny fitondram-panjakana momba ny fampitaovan'ireo mpilalao hiatrika ny lalao ny nosy moa ny biraon'ny fizama nandritra ny fampiatsoana mpanao gazety no tanterahan'izy ireo omaly alarobi 5:30 Nanomboka ny herinandro lasa teo ny fampivondronana ireo mpilalao kickboxing izay hiatrika ny lalao nosy efa ho avy eto andrenivohitra natanteraka io fampivondronana io ihany koa ireo mpilalao any amin'ny faritra hoy maître Jean Aimé Ratolojanahary tsy mbola fantatra kosa hatreto ny fandraisana anjara amin'ny tetibola hiatrehana ny lalao nosy io kanefa ny ministera no tokony hiantoka ny tetibola hiatrehana izany ho ny filohan'ny fizama Isy ny katrokady ho tanterahin'ireo mpilalao kickboxing ny sabotsy ho avy izao io manana amin'ny lalaon'ny nosy io ho fanomanana sahady ny lalaon'ny nosy izay ho atrehana ny volana aogostra hatramin'ny volana septambra ho avy izao izao kosa ry sika dia hiditra amin'ny betsitoka I miora avy amin'ny jejo indray no miaraka amintsika amin'izao alina izao a miarabanao ary tonga zao tanatin'ny fampalalam-baovao Miaraba miendrika fa ny miarabantsika rehetra koa manaraka ny tokantrano any eny ary misy ny vaovao matoy ianareo tonga andahoary ambarantsika ny mpijery izany miora inona no masaka hoentinao ny mpijery antsika Eny koa manana vaovao ny jejo a ampitaina amintsika mpanaraka amin'ny masehatra mampivoatra manentana mampianatra manabe ny vehivavy an'i jejo dia mandray anjara amin'ny stand izay karakarain'ny salon des femmes entrepreneurs de Madagascar iarahana amin'ny groupement des femmes entrepreneurs de Madagascar sy ny femmes entrepreneurs d'Analamanga izahay izay ho totosaina etsy amin'ny nouveau hôtel ivandry manomboka rapitso zoma fa 7 ny volana martsa ka hatramin'ny alahady fa 7 ny volana martsa ho avy izao inavy izany miora no hitan'ny mpijery antsika raha toka misafidy ny tonga any amin'izay fotoana izay izy a dia ny vehivavy ihany koa ve irery ve no antsoanareo tonga amin'izay exposition andraisanareo anjara izay ie amin'io fotoana io a dia ny zavatra ho hita amin'ny standin'ny jejo a dia fampiratiana antsary a ireo lalam-piainan'ny vehivavy amin'ny ankapobeany a hatramin'ny mangidy indrindra sy ny mamy a ampahafantarana ny be sy ny maro fa ny jejo a dia manampy a ny vehivavy na amin'ny fotoatsarotra na amin'ny fotoana fifaliana eo amin'ny fiainan'ny vehivavy naraka nanontaniko teo ihany koa hoe ny vehivavy ihany ve ny tena mila tonga any amin'izany fotoana izany a dia iny ihany koa misafidianareo hoe andray anjara ao anatin'ilay hetsika izay karakarai ny famontrapona ny jejo moa izany dia miompana bebe kokoa hoe ny fampandrosoana ny vehivavy no tena iompanany dia tsy diso anjara akory ny lehilahy fa mahazo ny anjarany misy tolotra maro izay azahoana fiainam-bidy a isan-karazany misy atsapaka izay ho totosaina amin'ny fotoana io ankoatran'ilay stand izay hitan'ny olona eny amin'ny hôtel ihany koa miora te anontany hoe izany jejo izany nahafantarana anazy ny resaka gazety a miresadresaka momba ny vehivavy moa ianao teo amin'ny alalan'ny gazety rehetra ve izany aloha hatreto ianareo no miresaka an'izay tontolo ny vehivavy sy ny manodidina an'izay hatramin'izao ieny tokoa mendrika ary izay dia gazety no nahafantarana an'i jejo a fa ankehitriny a efa misandraka amina tontolo nomerika ny jejo a afa tsy ny gazety izany a dia mananjay a ny tambanjotra serasera ny site web ihany koa efa hivoakatsy ho azy a ao ihany koa ny fandaharana radio a izay arahantsika ao amin'ny top radio a manana koa izay a ny association jejo club a izay ampitanay ireo afatra tianay ho ambara efa afaka
andianana zany ireo karazana tambazotra sy ny sisa afaka jerin'ny mpijery antsika zany raha toka misafidy hijery izay tontolon'ny vehivavy iray amin'izao fotoana izao. Eny, mazava loatra miendrika eny. Misy ilay association lazainao ihany koa teo any Jejoa, inona zany ny tena ataon'ilay association miora dia ohatrohatry ny ahoana ny fomba ahafahan'ny mpijery hoe tena miditra sy mandalina kokoa ny tontolon'ny vehivavy sy ny manodidina azy izay. Ny association Jejoa Club dia ivondronandreo mpamaky gazety indrindrindrindra satria fanomezana fahafampo an'ny mpamaky hoe ifankahita mivantana satria ny Jejoa fantatratsika loatra fa miara-miasa amin'ireo matianina expert amin'ny lafiny maro isan-karazany sehatra maro isan-karazany toy ny fahasalamana, ny lalàna, ny fandrarana sy ny sisa dia natao zany ny association Jejoa mba ionana mivantana ametrahan'ireo mpamaky mivantana ny ireo matianina izay miara-miasa amin'ny Jejoa. Inare, mamarana ihany koa isika mahakasika ilay hesika izay andraisanareo anjara ary hoentin'ny fanentanana no anatijerintsika any an-tokantranonao miora. Ie, saotranao miendrika. Araka ny fantatsika loatra izany fa dia manome fotoana antsika ao amin'ny hôtel hivandry ny Jejoa manomboka rampitso soma fafito ambin'ny folo ny volana martsa ka hatramin'ny alahady fasivy ambin'ny folo ny volana martsa ao antsika ny fanohana anome lanja ny vehivavy dia akoho tongava maro. Mankasitraka ny miora ary ny vahiny tato anatin'ny fampahalalam-baovao tany tiany ity. Mankasitraka anao mendrika. Izay ihany koa toko lasy toko vavy no entiko manakatina ny fampahalalam-baovao tany tiany ity. Ankasitrahako feno ianao niaraka taminay hatramin'ny farany. Toy ny mahazatra dia mbola hisy ny fandaharana l'invité du jour iarahantsika amin'ny gasikara fiantsoa aorian'izao fampahalalam-baovao izao. Ny tena kosa mametraka ny mandrapitafa ho amin'ny rahampitso indray. Velo matsiloko. Natulchi Sanji Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans Real News. Si il a été les marques à maté.